Telo amby folo taona nisehatra tamin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ny fandaharan'asa fanohitra na prospere fa tsy ny fidavola eo ambany fiahian'ny ministera amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Tonga amin'ny dingana famaranana azy izy ankehitriny ka manatanteraka atrik'asa fanjohiana sy tombanezaka ireo zava-bita isaky ny fivondrona paritra. Ho fakakevitra iny fotony mikasika ny fahatsapana sy ny fahitan'ny olona ny vokatra azo nandritra ny fanatanterahana ny fandaharan'asa. Ny zoma 12 febroary 2020 sy 2020 lasa teo tao Fianaratsoa no nanatanteraka izany ny tao amin'ny fivondrona paritra Matsiatra Ambony, Vatovavy ary Fitovonany. Ny votoatin'ny atrik'asa dia fakakevitra anaovana tombana sy anatsoahana lesona tamin'izay asa nataon'ny fandaharan'asa izay ny vokatra azo ary koa ahafahana manatsoaka ihany koa ny mety lesoka, ahafahana manitsy ny tetikasa izay mety ho avy na ny tetikasa mbola eo andalam-panatanterahana eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Ireo mpandray anjara atao anatin'ity atrik'asa ity manao asam-bomiera mizara lohahevitra anankitelo. Ny lohahevitra voalohany zany dia mikasika an'izay hoe ahoana ny anjara toerana na ny anjara biriky noentin'ny fanatanterahana ny prospere zany teo amin'ny politika mpampandrosoana taty amin'ny faritra ny asany, nanao ahoana ny fomba nanatanterahana azy niaraka tamin'ireo mpiara-mombonantoka ary natao ahoana koa ny fampandraisana anjara ny mpikatroka rehetra taty amin'ny faritra. Eo ihany koa nosonganina manokana ny mikasika ny mety ho vokatsoa na ho voka-dratsin'ny fanatanterahana tetikasa teo amin'ny lafiny ara-tontolo iainana sy ny fiovaovan'ny toetrandro izay misy amin'izao fotoana izao. Ary ihany koa nosongadina manokana koa ny anjara toerana sy ny anjara biriky ary ny fisitrahan'ny vehivavy sy ny tanora amin'ny fandaharan'asa. Izay ilay sokajy voalohany. Sokajy faharoa miresaka momba ny hoe ahoana ny ahafahana atao mba ampaharetana ireo lesona sy vokatsoa azo tamin'ny fandaharan'asa mba tsy hoe rehefa tapitra amin'ny fandaharan'asa dia izay zavatra rehetra mbola tokony ho tohizana dia tsy misy manohy intsony dia izay zany no fanamby lehibe hoe iza no hanohy azy ahoana natanterahana azy. Eo ihany koa ny sokajy izay mandinika ny hoe inona tamin'ireo fomba nanatanterahana ny tetikasa no tokony ho tazomina, ho atsaraina ary ho ampiarina amin'ny mpikatroka hafa na tetikasa hafa na koa anatsarana eny fanadin'ny fandaharan'asa na ny politika pirenena zany na ny politika mpampandrosoana aty amin'ny faritra. Sy ampiarina maro no miroborobo ankehitriny toy ny fiompiana ombivavy be ronono ao Matsiatra Ambony. Miara-miasa akaiky amin'ny fandaharan'asa prospere ny ministera ao anatin'izay zany ny fampiofanana ny tatsaha, izany hoe ireo maire laitier na ireo mpandraharaha misehatra ny ronono ho lasa tena matianina ao anatin'izay famokarana ronono izay. Ao anatin'izay ihany koa ny fanatsarana ny taranak'omby dia misy ny fametrahana ny fampanarahana enti-tanana na insémination artificielle. Fa ny indran-dalana amin'izay koa nefa ny sakafon'omby satria ny ombivavy be ronono dia miankina betsaka amin'ny kalitaon'ny sakafo omena azy, ny vokatra omeny dia nametraka izahay miara-miasa amin'ny fandaharan'asa prospere ireo producteur na semence fourragère na mpamokatra masim-boly villa izay hamatsy ireo tatsaha izay miompy ombivavy be ronono dia misy ihany koa moa zany ny fanjohiana ireo mpiompy ireo na eo amin'ny lafiny ara-teknika, izany hoe ny resaka fanatsarana ny trano, ny resaka fitantanana ny fiompiana na koa eo amin'ny resaka ny fahasalamana izay iaraha-miasa akaiky ihany koa amin'ireo vétérinaire sanitaire isaky ny distrika misy mpiompy mivavy be ronono eto amin'ny faritra Matsiatra Ambony. Fantatsika moa zany fa eo andalan'ny famaranana ny fotoam-piasan'ny prospere dia ny ministera amin'ny mpiandraikitra anazy ety fotony dia manohy hatrany ny asa ifanohanana an'ireo tatsaha ireo amin'ny alalan'ny fampiofanana. Noho ny fisian'ny fandaharan'asa prospere zany zao dia efa tonga tsikelikely aty aminay ireo tatsaha mangataka fiofanana dia andraikitra anay
izay anivon'ny service ny élevage amin'izao ny mampanao fiofanana an'izy ireo eo ihany koa nefa ny fanjohiana izay anisany andraikitra anay dia taterahanay foana zany zahay na dia efa atao hoe miala raha zao ny fandaharanasa prospéré. Raha ny resaka ronono moa zany resahany ty fianaratsoa dia betsaka mihitsy zavatra vita amin'ny prospéré, zany hoe manomboka arikatra amin'ny piopy izay mamokatra ronono ka hatramin'ny izay mety hanodina ny ronono. Piopy moa zany dia raha tsika malala fa nahazo tohana zany amin'le nahazo vavy be ronono sy nahazo matériel, nahazo fitaovana tanatin'le fandaharanasa. Ary ny taty amin'ny mpandray ronono kosa zany dia nisy an'io fanodinana ronono vaovao izay napetraky ny prospéré io izay hanomboka iodina ato ato. Anelanelan'izay nefa dia efa nametraka koa zany ny prospéré an'ny PECAF izay resahantsika io izay tantanako sy ny CDDT izay atao hoe rafitra zany mpanohana. Point de collecte dia maro be mihitsy, efa misy zany point de collecte, efa misy karazana tankale fitendrelao anazy, karazana fitaovana anankiray izay mampangatsiaka ronono napetraky ny prospéré dia ireny zany no manampy be amin'ny piopy zany. Laiterie zany araka fantatrareo dia efa vita ny tolobidy, efa lasa ny olona te hitatana an'ilay izy miandry tsika zany izy anazo anazy. Fa zahay taty amin'ny PECAF sy ny CDD sy ny piopy zany efa miomana koa zahay amatsy an'io zavatra io, tsy miomana ambavobavo efa nisy paikady napetraka mihitsy zany atratrarina n'le 2 litра isan'andro. Fa misy zavatra vitsivitsy tsy maintsy mbola amboarina kely le famaharan'le fifandraisana satria mbola tsy dia nafankalala tsara loatra. Nefa izay zavatra zay moa miaraka amin'ny fotoana tsy maintsy ho avy zay, fa ny fisian'ny prospéré zavatra atao anatin'ny herintaona ohatra mety vita anatin'ny 3 volana miaraka amin'ny prospéré, zay ny lanan'le fandaharanasa. Sehatra sy fikambanana maro ihany koa no nahita voka-tsoa avy amin'izany fandaharanasa izany. Raha ny fahitana azy dia ny sehatra natao tao anatin'ilay faritra dia nahavelom-bolo. Misy fikambanana be dia be ny namboly vanille tamin'izany fotoana zany izy c'est rien. Fa amin'izao afaka manana tranovato, afaka manana omby, afaka manana mampianatra zaza noho n'ilay filière vanille. Le même kiff pour le miel. Olona mpikarakara ny resaka miel kely zany vidin'ny miel zany taloha. Fa noho n'ilay fisian'ny prospéré tady lalam-barotra dia lasa lavitra ilay filière. Ary izy lasa lavitra iny miteraka menaka, miteraka fahasoavana ho an'le manodidina. Dikan'izay tena nilain'ny faritra ary nanao be izy teo amin'ilay fizerena an'ilay zotram-pirenena tokony tohanana amin'ny teny baiko manko izy ilay izay ny antsoina hoe filière porteuse. Ny fanaraka tao anatin'ilay faritra dia iny no narahina ary nahitana voka-soa. Maro zany ny association vehivavy napiakatra n'ilay fari-piaina n'ilay vehivavy izy ary nampisy lanja n'ilay vehivavy eo anivon'ny fiarahamonina. Ny vehivavy zao raha misy programme anasa atao amina fokotany anankiray na tanàna anankiray dia mandray andraikitra izy handresy lahatra ny olona ao aminy hoe eto mety tokony ametrahana azy. Miparticipe zany ilay vehivavy amin'ny fampandrosoana ankapobeny eo anivon'ny communauté commune sy fokotany.